mampatovanao misotranao no ireto famantarana ireto izay nomeny Jesosy Kristy zanakao anay ho fanambarana ilay fanatitra velo masina sy tanteraka ary naterina indray mandeha monja ho famonjena mandrakizay ho an'izao tontolo izao dia ny mofinaina avy tany an-danitra sy ny kapoky ny sakafo ao amin'ny fanjakanao. Ry Tompo ray ny an-danitro, alatsaho aminay ny fananao masina, ampombay an'ireto famantarana ireto mba hanambarany ny tena sy ny rano Jesosy Kristy zanakao, ilay fananao masina efa niteny tamin'ny vavan'ny mpaminana, ilay efa nidina tahaka ny voromailala ka nankeo ambony Jesosy Kristy tao amin'ny on'ny Jordana, ilay efa nidina tahaka ny lela maro nitarehinafo tamin'ireo apôstôly masina tao Jerosalema ny andro sy ny Pentekosta. Amorony fo madio zay Andriamanitro, ary avozy ny fanahinay itoera ny fanahy ny fahamarina, aza manary anay hiala eo anatrehanao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina aminay. Aoka izahay rehetra samy iombona amin'ny firaisan'ny fanahy masina, ka tsisy azo fitsarana sy fanamelohana eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka, fa mba samy ahita famindrapo sy fahasoavana avokoa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay, izay omem-boninahitra sy laza amin'ny firaisana amin'ny fanahy masina, miaraka aminao ray eny an-danitra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vankitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy Tompontsika izay novakina ho antsika. Satria iray ihany ny mofo, isika koa dia tena iray ihany isika na dia maro azy, fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapokan'ny fisaorana izay sorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy Tompontsika izay nalatsaka ho antsika. Hoy Jesosy Kristy Tompo, andeha fa efa voatra avokoa izao ny zavatra rehetra. Petraka ny fiangonana. Eto izany kazarao amin'ny mpianakavy ny finoana.
Aoka hitsangana ny fiangonana. Aoka risika hiara-iombona amin'ilay vavaka fanetrentena manao hoe Tompo, tsy mendrika tao hoe zanaka. Tompo, tsy mendrika hidiranao ambany tratranoko. Tompo, tsy mendrika hisinko izay somotsongo latsaka avy amin'ny latabatra koa. Kanefa hoe izay malakonady dia tsy mba ho lako mihitsy. hira faharaiky amby enimpolo sy roanjato ny andininy fahatelo. Hoy Jesosy Kristy ilay mamerina antsika amin'ny fivavahana marina hoe raiso hano ity ny tenako izao ny atao fahatsiarovana. Tatsika ny hira faharaiky amby enimpolo sy roanjato ny andininy fahady. Hoy Jesosy Kristy ilay manavao ny fiarahamonina hoe sotroina rehetra ity fa hiteny rako ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsika ho an'ny maro famelan-kelo izao no atao fahatsiarovana na ovena misotro ianareo. Andriamanitra Retsi-tosy Jesosy Kristy zanako lahy tokana, zanak'ondrin'Andriamanitra, zanak'indray izay manesotra ny fahotany zao tontolo izao. Mamindra fo aminay, ianao izay manesotra ny fahotany zao tontolo izao. Mamindra fo aminay, ianao izay tia anay ary mitaona anay ho amin'ny fivavahana marina. Ianao izay mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray. Mamindra fo aminay fa ianao irery ihany ny masina, ianao irery ihany ny tompo,
ianao rery Kristy mba amin'ny fanahy masina no avo indrindra voninahitry ny ray. Amen. Izao no afatra ho antsika izay voavy nandray ny fanasan'ny Tompo. Ho ny soratra masina. Ny faharary ka sikiny fahamarinana ny valahanareo, ary mitafian'ny rariny ho fiarovatratra, ary kiraroy fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo, ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tamin'ny finoana ho ampinga izay azahoanareo hamono ny zanatsipika mirehitra izay alefa n'ilay ratsy. Amen. Petraka ny fiangonana.
ka hiaro anareo hampamirapiratra ny tavany aminareo aneny Tompo ka hiatra anareo hanandratra ny tavany aminareo aneny Tompo ka hanome anareo fiadanana. Petraka ny fiangonana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Sana ary ny fanahy masina.